Pejin'ny sosialy kosa indray dia Tontosa ny sabotsy lasa teo ny hetsika ara-tsosialy izay efa fanaon'ny fikambanana Lions Club mikasika ny ady atao amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mianjady amin'ny ankizy moa no tena antony izay hetsika ara-tsosialy izay teo ihany koa ny fizarana rano fisotro madio ho azy ireo. Fanazavana. Voafidy ho filoha tantana ny fikambanana Lions Club Vohitsara Andriamatoratsy mivondro Jean-Claude ho an'ny taona 2024 420 mandritra ny fotoam-pitantanany dia mivohitra bebe kokoa amin'ny asa sosialy izay manasongadina ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo izay mahazo ny ankizy madinika, ny fahazoana rano fisotro madio ary koa ny ananan'ireo tanora fahasalamana sy fanabeazana mendrika izy. Manoloan'izay indrindra dia nikarakara hetsika voalohany miombana amin'ireo drafitra ireo ny Lions Club Vohitsara ka teny vodivorona nanaovana izany ny sabotsy lasa teo. Ny programa asa zany dia patoka amin'ny zavatra telo. Voalohany indrindra zany aloha dia eo amin'ny fanampiana ara-tsakafo ny zaza latsaka ny roa taona. Fa fantatra fa anisany zava-dehibe eto Madagasikara izy io satria mahatratra ny 30 mahery any 30% any ny taux de mortalité azo zany amin'io tsy fanampian-tsakafo io anefa ny azo atao tsara mihitsy ny manampy ny zaza zany amin'io fotoana io mba tsy ho tratran'izay zavatra izay izy. Raha ny antotanisa izay voaray dia ny 500,000 ankizy latsaky ny roa taona eto amintsika dia tsy ampy sakafo avokoa ary izany dia miteraka ny fahafatesan'ny zaza ka ny 300,000 zaza dia tsy ampy sakafo ireo dia maty noho izany antony izany indrindra. Mifandraika amin'izany ihany koa ny tsy fahazoana rano fisotro madio izay mahakasika ray faingo 7 tapitrisa ireo maty noho izany indrindra dia ametraka toerana ahafahana mamatsy rano fisotro madio any Vohitsara ary koa tobi-pitsaboana iray ao an-toerana ny Lions Club Vohitsara.